Eny ambony Ianao izay mitory vaovao mahafaly, Ilay hafatra soa an'ireo ao Ziona. Atao soa avo sy vahoaka, Ianao ilay mpitory vaovao mahafaly, Ilay hafatra soa an'i Jerosalema. Ianao ilay mpitory vaovao mahafaly, Ilay hafatra soa an'i Jerosalema. Esory ny tahotra akaro ny feo, Lazao amin'ny vohitra ao Joda hoe: Indro fa tonga ny Tompo Nahary, Ilay Tompo mahery Andriamanitrareo. Sy hery ny saina amin'ny eo, Hoenti-manangana ilay fanjakany. Ny hery ny saina amin'ny eo, Hoenti-manangana ilay fanjakany. Ireo valisoa ny manaraka azy, Ny sandany ilay fandreseny anoloany, Tahaka ny mpiandry izay andrinindriny, Ambonin'ireo zanak'ondry rehetra, Trotro izay kely sy olona minono, Ireo reniondry roahiny mora. Trotro izay kely sy olona minono, Ireo reniondry roahiny mora. Chez Lisa. Atsangako ny tanako, Jesosy. Atsangako ny tanako. Ho fanekeko eto anatrehanao. Ho fanekeko eto anatrehanao e. Tompo ô. Ity re aho e. Ity re aho e. Manolo-tena. Manolo-tena hanara-dia Anao. Atsangako ny tanako. Atsangako ny tanako. Ho fanekeko eto anatrehanao. Ho fanekeko eto anatrehanao e. Tompo ô. Tompo ô. Ity re aho e. Ity re aho e. Manolo-tena. Manolo-tena ilay maditra Anao. Nanao izay ratsy indrindra teo imasonao anie aho. Nanao izay ratsy indrindra teo imasonao. Nanaram-po tokoa kanefa aiza izao. Nanaram-po tokoa kanefa aiza izao. Jesosy angamba indrisy. Ny fiainako efa potika tsy misy. Nampisehoanao zava-mahagaga. Nampisehoanao zava-mahagaga. Nafahanao tamin'ny loza izay nitranga. Nafahanao tamin'ny loza izay nitranga. Nampandalovinao memy sy lelafo. Hay ireny sady kapoka no Atsangako ny tanako, Jesosy. Atsangako ny tanako ho fanekeko eto anatrehanao. Tompo. Tompo. Ity re aho e. Ity re aho e. Manolo-tena. Manolo-tena ilay maditra anao. Anio, Jesosy a. Anio no anorenako ny voadiko eto anatrehanao. Notaominao aho ka voatonanao. Nosamborinao aho ka resinao. Koa indro, Jesosy a. Atsangako ny tanako ho fanekeko eto anatrehanao. Asandratro ny feoko, Jesosy a. Asandratro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao. Anambarako ny voadiko aminao. Tompo. Tompo. Ity re aho. Ity re aho. An-dranomaso miantoraka aminao. An-dranomaso miantoraka aminao. Asandratro ny feoko. Asandratro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao. Anambarako ny voadiko aminao e. Tompo. Ity re aho. Ity re aho. An-dranomaso miantoraka aminao. An-dranomaso miantoraka aminao. Efa ratsy aho nefa mbola tianao Efa ihany. ratsy aho nefa mbola tianao ihany. Resy lahatra aho ka indro mitomany. Resy lahatra aho ka indro mitomany. Mahatsiaro farany adalàna sy ireo ditra. Zava-poana fa tsy antoka no Ko tsy handeha toy izay lasa izay intsony aho, Tsy Jesosy. handeha toy izay lasa izay intsony. Manao ny antso sy ny asanao ambony. Manao ny antso sy ny asanao ambony. Ankehitriny aho maniry sy mikasa. Tompo ô, onerako ny lasa. Asandratro ny feoko, Jesosy. Asandratro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao. Anambarako ny voadiko aminao e. Tompo. Ity re aho e. Ity re aho. An-dranomaso miantoraka aminao. An-dranomaso miantoraka aminao. Tompo. Tompo. Ity re aho e. Ity re aho. An-dranomaso miantoraka aminao. An-dranomaso miantoraka aminao. Diso taminao aho, Tompo ô, avelao ny heloko ho hazarianao. Hazarianao aho, Tompo ô, hazarianao fa miantra. Diso taminao aho, Tompo ô, avelao ny heloko. Mifona miovy ny foko hiverenako aminao. Mifona miovy ny foko hiverenako aminao. Isasimalenia Tamani Asia Alavitrana Azatusikawa Azatusikawa Fayanta Mifona Miovy ny foko Hiverenako aminao. Mifona miovy ny foko Hiverenako aminao. Omeo fo vaovao Hanombohako anao an-kafaliana sy hiderako ny anaranao. Hiderako ny anaranao Tompo. Mifona miovy ny foko hiverenako aminao. Mifona miovy ny foko hiverenako aminao. Eny ary an! Faly miarahaba antsika rehetra amin'izao sabotsy karazany hoe rattrapage ihany ilay izy satria ny omaly tsika dia betsaka ny zavatra natao ary tsy afenina fa somary tsy dia netinety ny teo vatana noho ny vokatry ny test sy ny fitsapana fijerena ny fahasalamana. Ho an'izay olona manao an'izany hoe test-na effort izany an, satria manko hiverina amin'ny hanao tennis indray ny tena dia tsy maintsy mila certificat médical sy ny fepetra momba an'izany ary ny aty tsy misangisangy mihitsy ny amin'ny du moins ny aty amin'ny département misy anay aty fa tsy maintsy atao daholo na ny test d'effort sy ny karazany ary tena tsy afenina fa tena henjana be satria misy karazana fanafody izany injecter-na any anatin'ny vatanao any an, ary mihazakazaka be ny fitomboky ny fonao an. Tena mihazakazaka be mihitsy ary tena hoe arak'izay tratra zany an, dia tena rehefa avy eo ianao tena valaka be ary tena valaka be satria jerena daholo le effort, le cavité sy ny amin'ny fo rehetra rehetra. Misaotra an'Andriamanitra fa salama tsara tsika, tsisy olana mihitsy, impeccable. Jeren'ireto ato amin'ny olona ato amin'ny Ie, andraso misy olona ato miteny hoe Socrate Racyclone, mba miangavy anareo ray aman-dreninay ao amin'ny fiangonana katolika mamintsika, katolika hatramin'ny tsinay mainty mantsy ny tenanay mba hanandra-peo. Raha toa ka tsy dia mahakasika anareo loatra ny vidim-bary, ny jirama, ny sandam-bola mety ho tombony ho antsika dia mba asandrato avo ny feonareo amin'ireto zavatra roa ireto, dia ny kere, ny volamena, natelin'ny trondro vaventy. Tsy misy hoy ny jeneraly misotro ronono iray, nefa dia ireo mpirina madinika 12 mitovy isa amin'ny apostoly no nalefa any am-ponja hisolo vaika ny ankalana. Fantatsika tsara fa tsy manana vola hividianana volamena 73 kilao izany ireo madinika ireo. Misaotra anao Andriamatoa Socrate a! Mahafinaritra ny fandraisana anjara, marina tokoa izany a, tokony hanandra-peo ny Eglizy ary tokony hiteny mafy ny Eglizy amin'izao zavatra mitranga ao Madagasikara izao. Ndao ary hanomboka isika amin'ny fandaharantsika. Hiresaka isika momba ny tenin'ny préfet omaly hoe indray mandeha ihany a, dia tonga dia efa miaraka amin'izay ny tatasika momba ny hetsika androany. Hiresaka koa tsika momba ny Nga Ramarosaona, resaka koa tsika momba ny Nga Rolly. Fa ny hetsika androany sy ny tatasika manodidina an'izany no resahantsika aloha ary izao manomboka izao. Tonoy tsara ny fo ary mandiniha araky ny saina, hoe mandinika fa tsy entin'ny fo tatasika fotsiny na hoe entin'ny fo fanatika fotsiny na tsy fitiavana na hoe tena hoe fanatika fotsiny izao ianao amin'ny zavatra atao. Rehefa nandeha ilay tenin'ny Nga Préfet ary voatery tsy maintsy nanome ny autorisation ho an'ny mpanao fihetsiketsehana ireto mpanohatra, ino ty izy teo, ireto mpanohatra Magro zany, Magro ny fitondram-panjakana dia hoy Andriamatoa Préfet hoe indray mandeha ihany zany ny fanaovana tatitra. Teo no nataitra anah hoe toa lasa miana-kendry ireto ekipan-dRajoelina ireto. Dia adinondralahy fahady ve fa ho nao vao omaly vao omaly? Ny omaly hariva ary Andriamatoa Alain Ramarosaona dia niteny hoe tsapao aloha no herinao. Zay vao tonatonana aty amiko taty. Dia nampiseho ny heriny tokoa ny tgv. Fa raha ny tena marina anie ny tena marina no lazaina, tsy nahadoboka an-dRavalomanana ny tgv raha tsy nivadika tsy ho repiblikanina intsony ny tafika. Averiko. Tsy nahaongana an-dRavalomanana i Andry tgv raha tsy nivadika tsy ho repiblikanina intsony ny tafika. Ny atao hoe républicain manko, na iza ianao na iza, dia tsy maintsy miafara any amin'ny fifidianana sy ny fiarovana ny Repoblika, ny asa sy ny andraikitra ataon'ny tsirairay na iza izy na iza. Indrindra indrindra fa hoe izany miaramila izany. Averiko. Indrindra indrindra fa izany hoe miaramila na tafika mandray karama amin'ny alalan'ny volam-bahoaka. Tsy anjaran'ny tafika, eo manko no mahadiso an'ilay zavatra. Tsy anjaran'ny tafika no mamono ny vahoaka andeha mamono na mitifitra zany, andeha hampiseho ny fahatezerany sy ny tsy fankazahoany amin'ny mpitondra. Mi-encadrer an'ireo nataon'ny tafika hoe eto ny limite-nareo, eto ny farany, te hiteny aho hoe taky ny androany, nefa efa nisy ny zavatra niseho tany aloha. Dia lasa efa lalao maloto izany ilay zavatra miseho amin'izao fotoana izao. Izany hoe ireto vahoaka misy mahasamihafa azy an! Ny vahoaka nihetsika tamin'ny 2009 tompoko miala tsiny an, tena miala fondro an! Tsy azo atao an ny mandainga eto amin'ity fandaharana akama ity rehefa marina dia marina. Ny vahoaka faraparany teo Analakely, tompoko, raha nisy de nisy 2500 angamba ny sisa. Teo ny voan'le hoe misatra ity tolona ity, tsy maintsy misy faty sy raha mandrika, raha tsy zany tsy afaka eo Ngiaravalomanana. Drafitra machiavélique, tsy politika ntsony fa drafitra machiavélique no zavatra natao, araky ny lazain'ny Ngia Gasikara maly hoe hita tao anatin'ny sarin'ny fivoriana nanaovana an'izany drafitra machiavélique zany ne ianao, Andriamatoa Alain Ramaroson e, ary tsy izy irery, ry Roland Ratsiraka sy ny karazany. De androany zany moaly zany de enotsika miaraka na eno daholo isika menakavy hoe iny ray mandeha ihany a, fa nga izy ity sabaka na vitsiliana fanaovana kanety ny raharaha-pirenena? Tena hita mihitsy hoe zazakely ilay filoham-pirenena mitondra, de indray mandeha ihany ry no misaoty a. Hitanareo le manao élastique tamin'ny andron'ny fahiny reny zao manko, ohatrany tsisy manao jeu d'élastique zany ntsony am'izao fotoana zao. De io misy ifanarahana zany io, ohatran'le manao saut à hauteur koa, ohatran'le manao saut à longueur koa zany, hoe le fiainam-pirenena zany tena ampidininy-dralahy, tena tonga de midina any amin'ny hoe indray mandeha ihany a, lasa kilalao le fiainam-pirenena. Azafady tompoko, araky ny efa niteneniko foana hatramin'izay hoe nanam-potoana ela be ilay Malagasy nianatra ny zavatra nampianariny Andry Rajoelina. Mandoa vola ianao de sangiarola Alain Ramaroson tompoko no milaza fa tsy nizara vola izy. Adinonga Alain Ramaroson nga ny filaharan'ny vahoaka maka vola mahakao aminy andehanana hidiny eny Analakely, hidiny eny amy 13 mai? Aza mba manao fiainana tsy lamboto ohatr'izany kosa ry Alain, mba samy mifankalalana atsika e. Adinonao ve ianao tonga eny amiko teny ambony mailala, tompoko, andeha haka vola, andeha hidina ho zaraina mivoaka, sa nakepoko ao zany le izy? Entako anareo hoe reo mpanao politika reo, tena teneniko anareo fa tsy mena ny vadiko reo. Tonga teny an-tranoko ianao, tompoko, teny ambony mailala naka vola ho zaraina ny vahoaka, sauf andraha hoe nakepoko ao zany zavatra hafa zany. Tamy transition tsika, tompoko, ny nanao an'izany, ary adinona sady hoe fa tao anatin'ny dispositif tamy fanomezana vola tam'izany andro any anonganana ny Andry Rajoelina ianao. Averiko, rehefa tsy mifankahazo ianareo sy Andry Rajoelina, rehefa tonga nisy an'iny le fahoriana mianjady tamin'ny fianakaviana iny, teo ny nampifanakaiky atsika ary nanomboka nyresaka tsika tam'teo hoe tsy lasa ntsony ty fa tsy maintsy ahongana. Tsy ndray mandeha tsika, tompoko, no mivory na indroa na ho fatorana bandoara amin'ny masoko. Rehefa makeny Andorany fotsy de tadidiko ny eny eo amin'le chalet ny fivoriana sy ny fandraisana. Tsy ndray mandeha tsika na indroa no nivory teny an-tokantranoko teny Ambohimailala. Raha ohatra tianao averina zany, ny tiako tenenina zany de zao hoe tsy kilalaon-jaza ny fiainam-pirenena, tsy kilalaon-jaza ny démocratie. Ireo vahoaka ireo, ils veulent en découdre contre Andry Rajoelina et sa troupe. Ny tena marina de zao, mahatahotra an'le fitrotraran'le vahoaka nareo satria fantatrareo tsara fa raha vao tataka kely indray mandeha de tonga de lasa. Ary efa nilazaiko zany, na i Ravalo mitarika eo, na i Tabera mitarika eo, na i Hanitra mitarika eo, na Fidèle mitarika eo. Lasa io! Ny zavatra mbola mitazona an'io kely dia izao, tokony ho fantatr'tsika mianakavy fa hiverenako manko izay rehefa avy eo amin'ilay resaka hoe Sénégal sy Madagascar. Hiverenako izay hoa rehefa avy eo fa ny demokrasia amin'ny alalan'ny fiainam-pirenena tompoko dia tsy voasakanao amin'ny resaka fanaovana vitsily na sabaka na jeu d'élastique na fanaovana kanety hoe iny indray mandeha any rehefa tsy tafiditra dia tsy ao an! Kenda amin'ny vomanga inona izy teo? Kenda amin'ny vomanga nasesiky ny tananareo nareo zao. Tsy afenina. Ary tena hita mihitsy anie le hoe mikaikina le fitondram-panjakana e. Ianao ve i Andry Rajoelina dia mieritreritra ianao fa ianao no tena gadada amin'ity firenena ity e? Ianao ve Mamy Ravatomanga dia ianao mieritreritra fa ianao no tena miainga amin'ity zavatra ity e? Tsy mankarary ny fon'ny Malagasy ve mijery an'ireny hoe bandy vao mivoaka ary Antanimora ary no misilitika ery amin'ny Real TV ery dia andeha hananatra, andeha hananatra amin'ny Malagasy? Fantatra tsara mihitsy fa tao Antanimora izany. Izy no manao ny organisation, izy no manao ny fiainanao, aiza ao am-pigadrana ve ianao? Dia misy télé. Niteny an'izany izy teo an. Gaga hozy izy nahita an'ilay télé, iny indray izy midoka an'ilay filoham-pirenena. Hita izany hoe efa very valeur tanteraka, efa tsy manana olona intsony Andriamatoa Andry Rajoelina, ka any amin'ny olona vao avy mivoaka am-pigadrana, re olona e, azafady an! Efa ela anie zany Alain Ramaroson zany no tokony nigadra e, fa nikopakopahana afo teo fotsiny e, aza adino fa tamin'ny andron'ny Professeur Albert Razafy, farafahakeliny 10 ry zalahy no tokony higadra, fa noho ny filaminana sy ny fametrahana fandriampahalemana ary ny fihavanana dia tsy notanterahiny Andriamatoa Ratsiraka Didier. Mieux placé aho tompoko hiteny an'izany satria fantatro izany. Ary raha itiana avoaka ny dossier momba an'izany dia ho avoakako amin'ny andro mahamety azy. Mandeha ny fihetsiketsehan'ny Magro, le peu que j'ai entendu tout à l'heure hoe tapahana ny jiro satria nalefa direct le izy. Za moa tsy naheno ny tohiny fa hitako fotsiny le izy hoe ha vahoaka be ato zany. Félicitations ho anareo ino ty izy teo miara-manonja. Félicitations nahafeno nareo fa nefa na izany na tsy izany koa. Aza mieritreritra nareo andeha handoka anareo an. Félicitations nareo an. Fa zao. Raha tsy manana an'ireny olona ireny nareo dia sahako miteny koa fa tsisy varany ny fanananareo député anakenina tahaka ireny. Lojika be zany hoe feno ny Magro Tanjombato. Lojika be zany. Raha tsy mahafeno an'ireny Ravalo, Ravalomanana zany na ireto député, dia milaza aminareo aho hoe tsy anisan'ny parti lehibe ny tim satria n'inon'inona lazaina eto zany no tena miteny aho eto an, tokony ho tonga saina nareo an, n'inon'inona lazaina dia ny tim no mitarika an'io mouvement io. Mieritreritra zany re zao an, tena mananatra aho, ampanetren-tena no ananarako anareo ary itenenako anareo satria je connais la bête. Mbola ho azavaiko an ndray andro any hoe inona ny antony nahatonga an-dRavalomanana tao anatin'ny sehatra politika. Inona ny antony nahatonga an-dRavalomanana tao anatin'ny sehatra politika. Aza adino tompoko ihany koa, averiko eto fa Ravalomanana izany efa nigadra ihany koa. Tsy Alain Ramaroson irery no efa nigadra fa Ravalomanana koa tompoko efa tafiditra tamin'izany. Tsy mila porofoina izany hoe un plus un égale deux fa tsy izay ilay izy. Tsy any le izy. Fa ny zavatra tiako lazaina aminareo de zao hoe je connais la bête. Ianareo mieritreritra pneu de secours na roue de secours ao aorianan'io mouvement io na ao anatin'io mouvement io, rario ary apetraho eo am-pelatanan'Andriamanitra ny hoe niova tokoa Ravalomanana. Za manokana aloha, mety ho diso aho, tena miteny anao aho fa tsy niova Ravalomanana. Tsy niova Ravalomanana. Raha niova Ravalomanana, tsy nampiseho toetra tsy mety ary tsy maotina nataony tamin'ingahy Olivier Rakotovazaha. Inona ny ilako an'lah? Ndany lah mandeha any. Tao an-tokantranony izany. Ary raha nisy dia nisy izany 3 taona talohan'izao, na 4 taona. Adinony fa io rangahy io anisan'ny tolona, ny filohan'ny parti an'ny MFM anie anisan'ny natao hazalambo tao amin'ny Hilton nataon'i Andry Rajoelina. Sahany no nandroaka ity olona ity rehefa nanao revendication le olona. Ny zavatra, le mal que je, ino ty izy teo, ny zavatra tsy iriko ho tonga aminareo ireo de zay hoe inona ny ilako anareo? Ho avy am'izay zao rangahy ty e, ataovy tsara aloha ny deal misy zavatra misoratra sy ny convention politique alohan'ny andanana any amin'ny sehatra ambonimbony kokoa. Tena miteny anao Andriamatoa Tsarahame, miteny anao Andriamatoa Tabera rahalahy, asivo deal politique aloha, asivo convention, tahaka ny hoe convention de panorama miaraka amin'ny na hoe convention de RMDM. Fa ianareo mitolona mikorosy fahandreo, aza mba tonga aty amiko aty miangavy rahampitso raha sanatria tanteraka io tolona io hoe Monsieur Fleury, azao indray ny zavatra mitranga ataon'ny Ravalomanana ato. Miala tsiny aho tompoko. Mety opa, za moa tsy tia manopa olo zay, fa mety opa no azo anareo am'izay fotoana zay. Tsy efa nolazaina ve nareo? Am'izay fotoana zay manko le vahoaka malagasy nihinan'ny tady kirarony indray. No ny adalanareo tsirairay reo. Raha tsy manana olo loatra an'ireny Andriamatoa Ravalomanana, tadidio fa ny olona omby amin'ny Mahamasina dia eo amin'ny 14 000 à 16 000 personnes. De anjaranareo zany ny calcul hoe firy mille personnes le olona teo amin'ny Magro. Za moa de hoy za hoe feno vahoaka matapitrisany tao mba tsy hitenenan'ny olona avy eo hoe mandainga Monsieur Fleury, aleoko mampitombo. Mahamasina entre 14 et 16 000 personnes. Tokony ho firy mille personnes zany no teo amin'ny Magro? Ny Palais des Sports entre 4500 à 1000 personnes, à 6000 personnes. De velaro zany, de ataovy mipetraka par mètre carré, de fantatrao à peu près mba tsy hisian'ny hoe manatsatso le ry a, de aleoko tsy miteny fa nareo ihany ny calcul, de calcul eo any. Fa ny problema manko de zao: na ianao vahoaka mitolona pour an'le tolona, de faly be sy impressionné mahita an'ireny vahoaka ireny. Ny problema manko de zao: le fitondram-panjakana zay miaro ny sezany de mikoroka mahita an'ireny olona ireny. Zany hoe na ny olona pour an'ireny tolona ireny na ny contre an'ireny tolona ireny, ndray faly, ndray mipanika. Azonareo? Za tsy miteny hoe miandrasa olona 50 000 personnes zay vao hihetsika ny eo Iavoloha. Tena miteny anao aho Andry Rajoelina, solution roa no omeko anao: na ianao miala dieny zao de madiodio ny lalana ialanao, fa aza miandry ho forcé tompoko lahy, na ianao mifampiresaka dieny zao. Aza miandry forcena. Zay vao hifampiresaka, fa za miteny aminao. Efa miteny ne i Hanitra e, hoe tapitra hatreo ny fifampiresahana. Fa mino aho fa tsy Hanitra irery no manapaka ao amin'ny RMDM. Tiako tenenina aminao de zao, Andriamatoa Rajoelina. Asa raha hainao ty zavatra zaraka aminao ty hoe goulot d'étranglement. Ny goulot d'étranglement zany de rehefa idina de metery, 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 kenda amin'ny farany. Zay io zavatra io. Zay io zavatra io. Aza adino fa ny vahoaka vao mahita hirika kely tonga de efa ao izy menakavy. Jereo tsara ny zavatra mitranga, ry Andry Rajoelina. Ny ao aminao metritra metritra ny sambo. Ny ato amin'ny ilany manomboka me mandinika, me mandinika ary me mieritreritra mpitazana hoe sao de vitan-dRavalo sy Rajaonarimampianina ity zavatra ity. Satria ny HVM sy ny TIM no miaraka lehibe ao anatin'io RMDM io. De mandinika ny olona hoe: "Ah, attention, misy tatabitran'iny ndray mandeha, occasion avary amin'ny fitondrana, hidinan'ny olona an-dalambe, vitinareo mianakavy." Tena mikozy an'izany a, vita. Hatreto aloha mbola miteny hoe mbola afaka miresaka ianao, mbola afaka mifandinika ianao, afaka apetraka mihitsy ny plateforme de dialogue mba hifampiresahana, andanana any amin'ny zavatra metimety kokoa, quitte à ce que hoe mialy ianao. Satria tsy afenina fa ny solution unique ho an'i Madagasikara mba tsy hitohizan'le hémorragie dia miala Andry Rajoelina. Izay daholo ny itovizan'ireo mpanao politika manohatra anao amin'izao fotoana izao. Zay ny dénominateur commun. Sokafy anie Analakely de hitanao fa miteny anao an'izany na hatrany ambany tonelina raha mbola ho feno olona mandrapatonga amin'ny Mahamasina. Raha sahanao ny manokatra an'io. Ho an'izay olona tena manohatra anao hoe zay zany le izy, ianao mihitsy no manome autorisation ho an'izay olona tena manohatra anahy, midino nareo Analakely mba hitako ny nombre hoe ataovy ohatran'ny tenin'i Ravalomanana hoe refesy ny herinao aloha, ny anao aloha ny hitanay teo de 2500, 3000. Rehefa le faraparany zany a, satria araky ny olona le fika hoe le bandy kely ty ohatry ny haka fitondrana fotsiny de hanao zay hampanakarena azy. 2500 sisinareo ny teo. Fa sokafy anie Analakely hoe zay olona tena tsy tia anahy, de zay olona tsy tia anahy, tsy asiana tena akory, ny olona tsy tia anahy de afaka miakatra eo Analakely. Fa miteny anao aho fa na hatrany Ankazomanga ara, mandrapatonga eo Analakely, hatrany Mahamasina, hatrany amin'iny tonga mandalo amin'ny Isotry iny, vahoaka manapitrisany no tonga eo. Tena sahy migarantir an'izany aho. Isan'andro aho, isan'andro ato manao sondage. Tena hitako fa na ao anatin'le 6% Facebook ara, raha misy de misy ny an'i Andry Rajoelina sisa, ny olona tena hoe mifatotra aminy sy mifika aminy, en plus mbola misy fake amin'io an. Raha misy de misy 9% sisa. Mbola misy fake amin'io. De anjaranao zany mieritreritra. Tsy kilalao tompoko ny demokrasia, tsy kilalao tompoko ny fitondrana ny fanjakana, tsy kilalao tompoko zany atao hoe fiainam-pirenena ka hanaovanao an'izany hoe iny mandeha ihany a. Efa hitan'ny olona iny fa afaka maro ka ry zareo rehefa tena mihetsika tokoa. Reny zavatra ireny no aza adino fa ny Malagasy tsy mataty mahita vahoaka maro ohatran'ireny. Mety eo amin'ny 14 000, mety eo amin'ny 16 000, fa toujours est-il hoe 16 000 personnes zany vahoaka ihany zany, satria l'effet de masse am'le toerana un peu contigu. Ça peut toujours travailler, ça peut toujours avoir des effets psychologiques ho an'ny olona tsy zatra mitolona, fa tonga de rehefa lasa any izy de vahoaka ny tao amatapitrisany tao sika de miparitaka iny, de miparitaka iny, de ça va à l'encontre de toute stratégie politique zay mety apetraky Ravalomanana général zany sy Andry Rajoelina. Fotoany zao, tompoko, azo inona ny tena ary ny antony itenenako an'izao koa ny tsy anarahanao azy. Fantatro nefa tsy arahanao ny zavatra atoroko anao ndraindray e. Ary zay ny antony itenenako azy en public, satria tiako ianao i contrat de idona amy rindrina ianao rehefa avy eo, de faly amy tehako hoe nina nitady kirarony oy ianao fa de mieritreritra fa tsy zay milay eo no arahan'ny vahoaka sy zay tonga eo. Le vahoaka efa tena contre anao daholo izy menakavy. Tena miteny aminao fa ny tafika sisany no mitazona anao. Fa raha vao vototro, bye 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 26 38, bye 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 Andry Rajoelina. Ary io le dedakao io, azonao eritreretina ve fa zao an? Nisy vahiny tato amiko tamin'ny herin'ny androany sabotsy. De zay moa miasa manao préparation am'le lahady eo. Tamy avany, satria atao manao vision zay, mi-superviser amin'ny écran zany ny kabarinao sy ny zavatra ataonao. Tamin'ny an-dRavalomanana, non, tsy Ravalomanana fa izy ty le ankiray e. Tsy Ravalomanana général no tiako tenenina ary tsy Ravalomanana Marc koa, fa bref, nisy olona teo zany. Fa vao nisambodika tany amin'ny Andry Rajoelina le sary, zazakely 6 taona zao no lazainy: "Tonton, vous en avez pas marre de ce monsieur là?" Taitra daholo zay, boakely 6 taona, taitra daholo zay, mipetraka aty andafy nefa zany, taitra be daholo zay fa ahoana? "Mais qu'est-ce qui se passe?" De hoy le boikely, afaka toriana koa le boikely raha zay ny problème anao Andry Rajoelina. Hoy le bandy kely hoe: "Mais ce n'est qu'un petit voleur, ce monsieur là, tonton. Il est le président de notre pays." Voatery navadika ilay izy satria menatra an'ilay boikely ny tena. Zazakely 6 taona ve mananatra anao an'izany hoe "ce n'est qu'un petit voleur"? Il est même pas, hozy izy avy eo rehefa lasa, c'est pas comme Robin des Bois. Lui, il prend pour s'enrichir, Robin des Bois, il prend pour donner au peuple. Samy hafa zany a. Tiako tenenina anao, Andriamatoa Andry Rajoelina, na zazakely 6 taona efa mi-contester ny zavatra ataonao. Miangavy anao aho zany. Miangavy anao aho mba hisian'ny filaminana ao anatin'io firenena io. Fa rehefa ho avy le fitenenana hoe tapaka ny fampiresahana, de tadidio fa vita ianao zay. Misy limite-ny ny fatin'olona azonao tifirina e. Fa manomboka misimisy izy zay a. Iza moa malala rangahy? Aty aminay andafy aty, raha vao hoe misy olona maty amy zavatra tsy mazava, tonga de tonga eo le premier ministre na tonga eo le filoham-pirenena. Tany amy faritra atsimo nefa misy an'ireny le olona nidorany ireny. Tena marina mafy, jusqu'à androany a tsy mbola naheno ny tohiny. Misy village ray manontolo tafatsoaka, navela hiala ao am'le toerana mihitsy. Tsy mbola naheno aho hoe iny Andriamatoa Ravalomanana na i Marc. Zany koa manko mikoty zany. Na i Marc na i Cowboy, samy cowboy manko izy mitsamo reo. Samy tsisy nidina tany, indrindraindrindra fa ny filoham-pirenena. Tiako tenenina amintsika de zao. Vahoaka normal. Raha ohatra ireny ny vahoaka tonga teo amin'ny Magro. Raha tsy izany, tsy manana ny légitimité-ny ilay fanaovana compte rendu na tatitra ho an'ny vahoaka. Jereo kely anie ny fatahoran'le fitondram-panjakana zay manko tapaka teo. Natao direct le zavatra, de rehefa io amizay fa succès le izy, de nitapahana, nisy nanao sabotage, tapahana ny jiro. Tiako fantatsika hoe efa da ao anatin'izany état d'esprit zany Andriamatoa Andry Rajoelina. Avy indray manko reto vorontsiloza rehefa avy eo. Fantatritsika daholo, vorontsiloza aloha tsy maintsy hoe vehivavy. Azonareo? Tena hoe tsisy atahorana io, monsieur le président. Takanazy an-dRatsiraka tamin'izany. Tsisy atahorana fa milatsaha ianao, ianao ihany no mbola lany eo e. Nefa ny mpanolotsaina maromaro no efa miteny hoe tsy lany ianao, monsieur le président, raha milatsaka eo. Ao anatin'izany ny tenako. De lasa indray ianao, ataovy indray. Lasa ny vorontsiloza manome conseil hoe tsisy atahorana io, monsieur le président, tsisy an'izao. Tena za miteny anao. Alao izy mbola en phase de embryonnaire na gestation ohatran'izao, alefaso ny fampiresahana. Alefaso. Tena miteny anao an'izany aho. Tsy Ravalo, araraoty fa tsy Ravalomanana rery no manapaka ao anatin'ny RMDM. Ary izay zavatra izay nefa force ho anao zay. Misy ao ry Tabera, misy ao ry Tsarahame, misy ao ry Hery Rajaonarimampianina, maromaro ny mpanao politika ao. Hoe ndao hiresaka, apetraka ny structure de dialogue. Inona no tokony atao hampivoatra an'ity firenena ity? Dia raha ny hevitr'i Fleury manokana aloha dia hoe za tsy ao anatin'ny hifampiresaka aminareo an, azafady an. Za fa niteny hoe nini, tsy afaka hifampiresaka aminareo aho fa hijanona amin'ny maha mpanao gazety ahy aho. Zay. Na ny ekipan'ny akama ara, inoko, tsy maintsy mbola hifampiresaka moa zay. Fa ny fanapahan-kevitro manokana, za manokana zany, fa raha manapaka ny akama hoe hiditra ao anatin'le dialogue koa tsika, tsika ara tsy logique e. Tsika sady tsy nidina teny an-dalambe no tsy nitolona nanampy ny RMDM, tsy tokony hiditra ao anatin'izany plateforme de ino ty izy teo, d'échange na négociation zany na fampidinihana momba ny raharaham-pirenena zany. Tsy tokony hiditra amin'izany tsika satria tsika tsy nitolona nandray maraina. Amin'ireo olona ireo tsisy dikany ny tolona, satria ny fantatry ny olona dia ity tolona amin'ny Facebook ity ihany. Zay ny fantany. Fa tsy fantatr'ireo olona ireo ny zavatra efa vitantsika sy ny zavatra lavitra be, fa rehefa mipoaka ilay izy rehefa avy eo hoe io ary ilay nataonay, zay vao gaga daholo ny rehetrarehetra. Ny zavatra tsapako fotsiny hatramin'izay nitenenanay teto dia nanomboka nisy zatra, nanomboka nisy efa samy teny amin'izay tao anatin'ny 2 volana izay na 3 volana. Mazava zany ny lalana satria tsy te hahita ratsy ianao amin'ilay firenena. Tena tsy te hahita ratsy. Raha olona mpanao politika mitsinjo ny fiainam-pirenena ary mitsinjo ny fiainam-bahoaka, dia tena miteny anao aho hoe mandeha ny fifampidinihana, dia raha ny faniriako aho, mety tsy ho fanirinareo zany, mety tsy hifanarahanareo ao, tsy olana ao amiko. Satria zay koa na misy fizarana seza ary ao, misy fizarana plasy ary ao, dia tsy hiditra amin'izany zay. Tsy afaka hiditra hiaraka amin'ny lalao maloton'ny mpanao politika zay. Satria ny zavatra fantatray, ny zavatra ho ataonareo mpanao politika ao, dia ny adiavolana ny chiffre ao anatin'ny kesinareo any amin'ny banky sy ny chiffre ao anatin'ny paosinareo ary ny hamerenanareo ny very sy tsy azonareo hatramin'izay. Zany hoe mitetika zany dia ny hampanakarena aloha. Fa ianao vahoaka. Mbola any amy deuxième na troisième na quatrième degré na quatrième priorité. Eo manko ny maha-dangereux an'le politika, ry vahoaka malagasy. Alao ny famarafara toy zay rehefa tonga eo hoe: "Monsieur Fleury a, tena marina raha le teninao tamy 2021." Mba tsisy in'izay tamy 2017 aho de efa niteny hoe tandremo fa i Andry Rajoelina no avy eo, ary ianao Malagasy dia nitady kiraronao anao. Rehefa niteny an'izany aho, rehefa niteny hoe tsy mety io fifidianana io a, qu'est-ce que vous m'avez fait? Vous avez exprimé la haine à mon envers. Io izy io Andry Rajoelina. Za tena miteny anareo fa misy olona miaraka nanohana ny Andry Rajoelina am'izao fotoana izao miantso aho. Hatramin'ny fanaovana fisolokolokiana mifidy any amy TCM, Tennis Club de Mazanga, de Davingara Vatomanga ho alaina manko ono izy zany, ono a. J'ai pas la certitude fa ny ireo mpanao Tennis Club de Mazanga mandefa manoratra amiko no miteny hoe: "Monsieur Fleury a, ianao zanaky Mahajanga ihany, mba asio fitenenana momba ny TCM fa de davin-dralahy alaina ny terrain ato." Amaranako azy de zao: tsy azonao lavina, Andriamatoa Andry Rajoelina. Manana honnêteté intellectuelle zay asehoko eto. Efa vahoaka iny tonga atao amy Magro iny, tsy azonao lavina zany. Ny politika, tompoko, de analyse dynamique fa tsy analyse figée. Raha anananao zay capacité zay, analyse dynamique amy politique, de azo lazaina hoe mahay politika ianao. Fa amin'ny olony Andry, olony Ravalomanana indray manko zao, de zao no lazaina hoe: "Ha, vady ela indray Fleury." Azafady to, za fa niteny hoe nini tsy mifahazahoanao olona me maromaro androany nandeha ampivadika ny hevitro, kanefa na izany na tsy zany, ny fivoaran'ny politika ataonao de tsy maintsy milaza ny marina hoe mivoatra kosa le izy e, mandeha makany amy faneriterena ary ho tery anao ry Andry, satria raha mibotsiny io, efa nylazaiko zao ndray andray hoe il y aura un lieu, il y aura un point de ralliement où là tous les, ino ty izy teo, groupe de parti qui s'oppose à Andry Rajoelina accepteront na hoe accepteriont à s'unir, du moins à former un bloc contre Andry Rajoelina. De mbola tsy tonga any am'izay, tompoko. Tsy menace zany a, analyse politique, analyse des faits zany, analyse dynamique d'un fait, hoe inona ny dynamique entiny iny androany iny. Ny dynamique entiny iny androany iny dia ho avy ny mpanao politika sasany zay mbola ny salasala momba ny RMDM anatona ny RMDM ary anabotsina ny lalana. Izay ny lozika an'iny, ary ny zavatra mitranga aty amy côté any Andry de hoe io ary ny an'lahy reveo ary io reo le olona nafarany lahy tany andafy sy avy miaro an'lahy raha mahavita an'lahy fa zany ny vavandrosy. Marina fa ireo tsy andeha hivadika any amin-dRavalomanana, fa zao nefa teneniko anao, ry Andry Rajoelina, tadidio ty zavatra teneniko ty: ineny Ravalomanana no nanome an-dRosy, du moins ny confirmer an-dRosy ny tao Mahamasina. Mora ho an'ny Rosy zany ny andeha hoe zaranga ampy zay a, fanaraka tsara izy amin-dRavalomanana, tsy mbadika any amin-dRavalomanana izy. Tadidio fa raha vao zay no misy, vita ihany koa ny kabary. Raha vao zany ny gouvernement efa tsy mandeha any reo, tsy afaka miaro anao reo. Mpanao politika. Ianao ve maheno an'i Hajo? Mba maheno an'i Hajo ve ianao miaro an'i Andry Rajoelina? Satria izy efa mieritreritra ny hilatsaka rahampitso. Inona ny zavatra mitranga ao anatin'ny governemanta? Tany ary hono lasan'ny karana zao, tany ary hono lasan'izao, tany ary hono zao. Ny travaux ary hono ny de gré à gré ny ary, satria zao efa manomboka vola, manomboka manangona vola izy anaovany propagandy. Tena teneniko anareo hoa vavolombelona, mbola velona ny ministra Marcel Bernard, anontanio izy hoe marina ve ity fa na crédit ara nangatahany niady tamlah? Marina ve tompoko fa na crédit ara nangatahany niajo Andrianainarivelo taminao tao anatin'ny tolona tamin'ny tetezamita? Marina ve fa ny mocassin maintimainty nanaovan'ingahy Hajo tamin'izany himezan'ny olona fotsiny satria efa lany sisika ohatran'izao noho ny fandehanan-tongotra io mocassin io? Tsy miaro an'i Andry Rajoelina ny Hajo tompoko ô! Petrapetraka fotsiny any Maurice ny ry Camille Vital satria ozy hoe io ary ny an'lah e! Fa mipetrapetraka izy efa mieritreritra ny retraite-ny. Zay ny effet an'iny. Ny ary me mibotsina ny laharana, ny ato mihena taky ny fehin'antitra. Raha miady ny thème aty andafy, mifampitory any amin'ny tribonaly noho ny fanavakavahana, fa manomboka mihena anie zany ny olona miaraka aminao e. Ny zavatra fôpla ataonareo ao amin'ny chroma, chroma zany anefa tsy azonareo intsony zany e. Olona avoaka firy nefa miasa ao amin'ny chroma, olona firy ny velominao? Olona firy no tezitra ao amin'ny Madarel hoe fa ity Mamy Ravatomanga ity ve no tena henjana e? Olona firy no mimenomenona ao anatin'ny groupe Sodiata hoe tsy le like karama vary masaka ny ato? Firy taona no niasana tato? Tsisy tombony, tsisy fizarana prime mitovy. Misy anie zany e! Mba jereo en profondeur ilay zavatra mitranga leroa fa aza variana amin'ireto vorontsiloza, ekena fa misy manamboatra vatana tsara reo, mety mbola viavy tsy dia hitanao tamin'ny fiainanao loatra, misy manja ao aloha, misy miainga mihitsy ao. Mamy loatra anie io seza io e! Tena mananatra aho zany e! Tsy te hahita ratsy aho an! Alefaso ny dialogue mifampidiniha. Fa io tafika io misy tompony io. Rehefa tompony, tsy ianao mihitsy Andry Rajoelina no tompony io ary tsy Marc Ravalomanana koa no tompony io. Fa rehefa mandeha ny négociation any ambonimbony any, Dia za miteny aminao fa amin'izay fotoana izay hozy ny tafika hoe miala tsiny Monsieur le Président zay tsy afaka hitifitra vahoaka. Rehefa miainga ny négociation ka mifanaraka amin'ny rehetra rehetra amin'ny zavatra tokony atao. Dia za miteny aminao fa na ingahy Fleury ara mety tsy afaka hiteny intsony ny Nini amin'izay fotoana izay fa lasa ni seul sisa, enao irery sisa no vita. Enao irery sisa no vita. Ary amin'izay fotoana izay voatery tsy maintsy hitsoaka ianao. Raha tafatsoaka. Tandremo an! Raha tafatsoaka. Noho izany ry tovolahy, ajanony le fidedadedahana. Apetraho raha tena demokraty ianao efa force reo. Nataon'Andriamatoa Emmanuel Macron anie izany e. Ok ianao mieritreritra hoe zavatra tsy ataon'ny les grands ils font ça. Nalefan'Andriamatoa Emmanuel Macron ny conseiller niresaka tamin'ny. Iza le nièce maréchal Le Pen iny moa sa iza anaran'le nièce-ny Marine Le Pen iny? Resaka ny dinika momba hoe ahoana no atao an'izao, inona ny azo ifampiresahana. Na tsy mitovy aza ny hevitra, firenena no resahana. Donc tsy maintsy misy zavatra ifanarahana fa tsy hoe isan'andro ianao dia hanao didy jadona eo. Za kosa aloha miala tsiny e. Miala tsiny an, marina fa fanambaniana ny tenin'i Ravalomanana hoe boay kely vao miana-mandeha, fa za tena miteny anao Andry Rajoelina. En toute honnêteté, marina ny tenin'i Ravalomanana. Marina. Sao dia mieritreritra ianao fa ianao no tompon'ny tafika. Averiko. Sao dia mieritreritra ianao fa ianao no tompon'io tafika io. Manana ny mpibaiko azy ireo. Tena lazaiko anao izany. Raha tsy izany tafajanona teo Ratsiraka. Raha tsy izany tafajanona teo ny président Tsiranana. Raha tsy izany tafajanona teo Ravalomanana tamin'ny 2009. Misy mibaiko azy ireo hoe maintenant il faut le lâcher. Rehefa tonga izay hoe il faut le lâcher izay, dia efa nifanaraka izay ny tany ambonimbony tany. Et moi je te dis, jeune homme, qu'on n'est pas loin de cette situation. Tsy menace izany an! Rehefa tsy kopy amin'izay ianao, dia miala tsiny aho fa tsy kopy mandrakizay intsony, ianao koa moa dondrodondrona rahateo, tsy mahamenatra miteny an'izany. Tsy hoe rehefa miakanjo milay be, dia manao costard milay be, dia kravaty milafo be, dia montre milay be, dia kiraro mba mitovitovy amin'ny neny tonton Fleury dia hoe milay ianao. Zafady tompoko. Il y a toujours ce qu'il y a dans le coco qui compte. Zay le izy. Ialahy Ramarosaona moa omaly niteny hoe aza mihantsy. Non, tsy mihantsy zany rangahy. Le fait de dire que ton président, c'est un incapable ve dia miteny hoe mihantsy? C'est un fait. C'est un fait. Et je dirais même avéré. Entre nuls, on se comprend. On sait qu'est-ce qu'Alain il a fait. Quel est son parcours? Qui tu hantes et je te dirai qui tu es. Mazava angamba ny amin'iny. Ndao hisandry kely tsika. Apetraho ny structure na plateforme de dialogue. Ianao direct no tompon'andraikitra eo fa aza atao hoe ny premier ministre. Zay manko le Malagasy manambanimbany olona. De avy eo de calme indray le izy de aza tanterahana ny zavatra ifanarahana. Misaotra anao ngeda be a. Za ngeda be tsy ny aminy marina no lazaiko fa za tsy azonao ampandingana zany a. Bon, ny teny hoe tsy efa misy olona à peu près 16 000 personnes ve teo de sahanao ny teny hoe tsy vahoaka ireny? Aza miadaladala, mamono tena. Ndao ary, fikiry mafy ny finoanao. fitsarana. Fantatro ny finoana fa na inon'inona ilay Jesosy tsy hamela anao irery. Aza matoky tena f'izy hametra anjara tao anaty onjan-drano mahery. Izy mantsy tsy ampy finoana ka nisalasala raha sendra olana. Ka ny hafatra apetrako aminao anio, Jeso no hitafy. Mivavaha amin'i Jesosy ianao, Izy ihany no afaka hamonjy anao. Ka fikiro mafy ny tanany matoky, tiany anao ankehitriny. Miamena ianao fa ny devoly dia masiaka ka hitady izay hara-pandeha. Ka mamitaka anao, omeny anao, avokoa ireo rehetra tadiaviny fonao e. Efa hidiny anao ka lalan-diso, ny kotana no velariny hampiananao. Angataho ny Fanahy hampahery anao, hanazava izay mahazo anao. Fantatro ny finoana fa na inon'inona ilay Jesosy tsy hamela anao irery. Aza matoky tena f'izy hametraka anjara tao anaty onjan-drano mahery. Izy mantsy tsy ampy finoana ka nisalasala sendra olana. Ka ny hafatra apetrako aminao anio, Jeso no hitafy. Mivavaha amin'i Jesosy ianao, Izy ihany no afaka hamonjy anao. Ka fikiro mafy ny tanany matoky, tiany anao ankehitriny. Misy ny réaction nareo ato zao dia mamaky an. Hoy nga Sylvio Randria hoe lany andro io système centriste corrompu io, tokony ny rafitra no fidiana voalohany. Tena marina izany Sylvio Randria fa ilay Malagasy sy ilay vahoaka mihitsy no tsy mahalala hoe, ary indrindra indrindra ilay mpanao politika malagasy dia manao mody tsy mahalala hoe izay mihitsy no tokony hatomboka anie fa ny an-drahalahy dia ny mametraka azy amin'ny place no mahamaika azy noho ny fieritreretana ny rafitra. Ary ny rafitra tian-drahalahy hatsangana avy eo dia rafitra mampetipety azy. Hoy indray i Arkis Robin hoe iza marina no tena hitanao fa mety toa an-dRajoelina, toa an-dRavalomanana, toa an-dRajaonarimampianina, toa tsy Hajo. Toa tsy daholo izany ilay izy. Arctis Robin a, averiko aminao ihany fa tsy andeha hanohana olona no hanaovako an'ity fandaharana ity. Vao eo aho manazava amin'ity le tenin'inga Sylvio Randria ity hoe tokony le système, tokony le inona izy teo, constitution mihitsy sy ny rafitra mihitsy no ovaina zay vao mieritreritra rafitra olona izany, olona izany zay vao tokony atao. Zay zany ianao sa mampirisika ny RMDM sa mpanao gazety sa mpanoratra virtuel very ao. Aka normal ianao Ralaimitiana Ravelo satria. Ny hevitra omeko dia ho an'ny rehetra fa tsy ho anao irery. Tsy hoe zay mahadiavolana ny saina olona iray na groupe iray no atao eto, fa hevitra hanasoa ny firenena sy ny tsisy partialité no atao eto. Bon, inona koa? Tsy azonao ilay izy Ralainitiana fa aleo anao atao veloma mandra-pihaona. Bon, tsy mila mifanaraka amin'ny Bavaly kosa aloha e. Aleo hiandry 2023. Hitanao zany, toy ny Lenarisoa Olivia tony, tsy jany ve nareo ny tia firenena reo olona? Tsy Ravalo irery anie ny olona eto Madagasikara e. Ka hoe tsy mila, andraso e, andraso e, inona ny teniko fa sao dia diso aho. Tsy mila mifanaraka amin'ny Ravalo kosa aloha e. Tsy Andry Rajoelina irery ny olona eto Madagasikara. Io ary izy io efa mihozongozona ko. Bon, zay le izy an, fa hiditra amin'ny resaka Alain Ramaroson tsika. De tena mampalahelo zany e. Satria tsy afeniko anareo fa en dehors ny hoe tena reraka noho le test de ino tsy izy teo de force sy ny karazany. De hoy zahako hoe alors angaha tsy asiana mihitsy androany fa mba henoko ndeha hieno an'ingahy Alain Ramaroson fa sao de niova izy avy tany amin'ny toerana tsy nety nandehanany tany. Indrisy. Ianao zany mba nieritreritra hoe ah, ça y est, il sort de sa tanière, de i Alain Ramaroson niova sy hilaza ny marina rehetra momba ny raharaham-pirenena no mivoaka eo, no mipoitra eo. Indrisy. Satria indrisy noho ny hoe malahelo an'i Alain an, sady tsy taovako izy no tsy volovoloko no tsy namako koa no sady tsy akama. Sendran'ny ray kely ny lal- ny ray ny lalanay satria tamin'iny nadina iny nalahelo aho nahita an'i Harifidy nitomany satria i Harifidy Ramanandraibe zany tena nitomany ilay zanak'olona satria herinandro talohan'iny hoa raha tsy diso aho dia nisy anniversaire dia tao an-tranon'i Harifidy izay ihany no mba nandraisako tanana an-dRamatoa Nadine Ramaroson. Nampalahelo ahy nahita an'i Harifidy nitomany dia natao izay nampihaonana anay sy Alain Ramaroson. Dia rehefa nihaona izay dia tapaka fa hiaraka hitolona hanala an'i Andry Rajoelina eo amin'ny fitondrana. Mandainga ianao Alain Ramaroson raha tsy marina izany an! Satria raha mbola averina amiko an paozin'ny chalet rehefa miditra ny tokotaninao dia mandeha ohatran'ny eo amin'ny 20 mètres eo angambany izy izay. Le rian-dorany fotsy dia amin'ny ankavia le izy. Ny parking zany vao miditra amin'ny vavahady dia izay ametrahanao ny tomobile eo. Mandainga ianao raha tsy marina izay. Misy colonel izay moa niara-niasa taminao tamin'ny ianao teo amin'ny fitondrana, lefaka mihitsy izy fa tsy tadidiko, tsy manisa moa sa tsy midisa ny anaran'izy izay. Dia ianao zany mieritreritra hoe tena efa mba mety fay lery an, fa niova avy any. Alohan'ny hitenenana ny zava-drehetra dia tsy maintsy fantarina ihany ary ampahafantarina anao vahoaka hoe iza Andriamatoa Alain Ramaroson. Satria rehefa amin'ireny ohatra hoe miseho amin'ny Real TV ireny manko dia tsy dia tena hoe poussena jusqu'au bout zany les sujets qui fâchent. Kajikajiana ihany zany le olona amin'ny fasinao eo. Fa za miteny anareo fa raha reny no mandalo eto amin'ity fandaharana ity dia esorena ny lobaka anaovan'izy ireny miala eto. Satria be dia be ny fanontaniana tsy novalian'i Ngiahy Alain Ramaroson tao. Be dia be. Ary le izy ara hoe avy eo misy raisiny hafa ny fanontaniana, hafa ny hamaliany azy. Fa ndao definisiavantsika hoe izy Ngiahy Alain Ramaroson. Tsy handeha lavitra be aho fa amin'ny alalan'ny hoe qui tu fréquentes, qui tu hantes, je te dirai qui tu es. Tafiditra amin'ireo mpinamanamana ary tena akaiky azy ohatra nga Sylvain Rabetsaroana, tena akaiky azy. Donc par ricochet lasa akaiky aminy nga Mamy Ravatomanga satria nga Sylvain Rabetsaroana sy Mamy Ravatomanga dia salaka sy ravin'entana, salaka sy ravin'entana. Rehefa lasa Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina dia nivoaka na navoaka Andriamatoa Alain Ramaroson. Ny zavatra nataony voalohany, raha any am-pigadrana ianao mety tsy hahita an'izany hoe nataony teo amin'ny devant ny palais na tao anatin'ny palais ny Elysée satria tsy tokony hisy télévision any. Fa ry zalahy moa afaka manome vola any am-pigadrana any dia mahazo hevitra manokana ary afaka mijery télé. Misy mihitsy ara ny fampirevena angetroka, misy sipa miditra avy aty ivelany rehefa tonga ny sabotsy dia miala maraina, fisotroana toaka sy fanaovana fiainana jilamboto ny ao anatin'izany efitra spécial mandralahy izany. Raha ny fitadidiako kosa aloha dia ny Alain Ramaroson tsy misotro toaka izy. Fa tsy haiko izy raha niovany amin'izay. Fa ny sigara izy no tsy andaharana. Tsisy maharesy azy. Raha ireo namany ireo fotsiny izany, ny jerena hoe Sylvain Rabetsaroana, Salaka sy Raviny amin'i Mamy Ravatomanga navoaky ny Alain Ramaroson, dia tokony ho fantatrao hoe iza izany Andriamatoa Alain Ramaroson. Raha ny fahafantarana azy officiellement dia tsy manana fidiram-bola ingahy Alain Ramaroson. Mety ao ny hiteny hoe ka mandova be anie izy no ohatran'izao. Azafady! Azafady! Efa nilaozany taminy izany. Ary ny fianakaviana Ramaroson dia tsy mifankahazo. La preuve, rehefa nisy tazo, dossier, ahafahana manasitrika sy managadra an'ingahy Alain Ramaroson dia nataon'ny fianakaviany izany izay lazainy fa lasa gadra politika izy. Vandy ary lainga, lainga tanteraka izany tompoko. Tsy hiditra détail amin'iny aho. Ireto izany ny namany, izy koa tsy manana fidiram-bola ofisialy. Inona anefa ny zavatra mitranga? Samby naheno tsika hoe tsy henonareo manko izany vahoaka fa na i Rambola koa ara anie ny négocier-ny e. Lazain'i Rambola hoe manaovy rangahy taratasy dia aleteo ingahy Rajaonarimampianina mivady, taovy milentika jusqu'au bout dia soniavo dia avoaka rangahy. Tsy fantako moa na nanao sonia an'izay ingahy Rambola na tsia fa nisy izany. Ingahy Rolly no marivo salosana satria noho ny tsy fahasalamany, vulnérable no tiako tenenina eto, vulnérable izy satria tsy salama dia nanao sonia. Dia io vao mainka naletiny io. Ny zavatra mitranga zany, Rolly sy Rambola tsy naman'i Ravatomanga fa namadika azy dia mbola ao hatramin'izao. Tsy naman'i Andry Rajoelina fa azafady, mbola ao izy hatramin'izao satria namadika azy. Fa i Alain Ramaroson, possible hoe ho namany dralahy, de alohan'ny namoahana azy tsy maintsy hoe misy contrat aloha, misy fanarahana hoe ialahy kosa raha mivoaka ato sao de mbola hipeka ny Andry Rajoelina indray no ataony lahy. Efa vita zany e, alao ny namany lasa zany, zay le cause tompoko. Efa vita zany, alao ny namany lasa. Satria izao, eritreretina Alain Ramaroson fa tsy miexiste zany Fleury zany, zay mampatsiahy ny mémoire-ny Malagasy, ny fitadidin'ny Malagasy. Ampatsiahiviko anao ry Malagasy fa herintaona sy tapany dès l'instant nisy an'iny maty iny, Nadine, sitrika ny razana, raikitra ny rombo entre ny Alain Ramaroson sy Andry Rajoelina sy ny ekipany, satria fantatry nga Andry Rajoelina mihitsy fa ny hanongana ny Rajoelina ny tanjony nga Alain Ramaroson. Vavolombelona an'izany ny tenako tompoko, satria tsy laza aminareo aho hoe ohatrinona ny vola nalainy taty amiko ampidinana ny vahoaka eny an-dalambe. Ny tomobile nentiny tamin'izay andro izay, ary niteneniko anazy moa hoe ialahy ve lesy de tsy ianao ve de tsy, za tsy manao ialahy anazy satria izy tsy namako sady tsy akamako, ianao ve hoa de tsy menatra tompoko, ianao ve hoa de tsy menatra amin'ity tomobile-nDravalomanana ity no entinao? Tsy mahamenatra azy zany izy. De tsy nitohizako moa ny fanontaniana, satria olona andeha hiaritolona zany ve de vexena? Azo ny vola de nisitrika tany anaty tomobile izy. Rehefa avy nivory nandritry ny antsasak'adiny zay, de zao natao, zao natao, zao natao, nataony tsara. Fa ny tsy fantatro hoe tonga tany amin'ny vahoaka ve ny vola sa tsia, zay indray aloha tsy haiko. Fa ny vola nomena tamin'izay de ampy omena jusqu'à hatraminà 5000 vahoaka, satria ny objectif zany hoe 5000 ny ampidinina eny nareo. Zany hoe i Alain zany dia tsy migêne anazy ny mandray vola politika. Za tsy miteny hoe ho azy a, aleo hazava tsara zay, za tsy miteny hoe ho anazy le izy, fa mandray vola politika zay anaovany azy ihany avy eo, tsisy mahafantatra. Fa i Alain tonga tamin'ny Real TV omaly ary neson'ny Gasikara moa izy hoe na inona na inona lazainao, Andriamatoa i Alain, de miaro ny Andry Rajoelina ny atongavanao eto. Zao mihitsy moa ny tenin'ingahy Alain Ramaroson hoe olony aka teo hoy izy zaho hoe tapina ny taona, vita tanteraka ny amin'ny resaka Nadine Ramaroson. Ndao henointsika ny teny sy vava navoakany ingahy Alain Ramaroson, teny sy vava navoakany ingahy Alain Ramaroson tamin'izany andro. Ndao, ndao ary eny tsika dia ahititsika amin'izay fotoan'izay hoe tao vokisan'ny ry lainga tokoa tsika mianakavy, fa isaoran'Andriamanitra hoe mbola misy an'izany Fleury zany. Ndao. Tena alefako hatramin'ny voalohany mihitsy ity zavatra ity a, ary reportage nataon'ingahy ity mpanao gazety journaleux Jeannot Ramambazafy. Ndao. Andro. Misy miteny izy aloha zany amin'ny voalohany a, misy solontena miteny, de henointsika hatramin'ny farany. Misy ny fiantsoana ny président Manson hoe ho atao enquête, dia misy élément any force de l'ordre ao zany a hoe haka azy, satria namoaka mandat d'amener ny tao amin'ny fampanoavana. Ty zavatra ity a tamin'ny 18 décembre 2012 tompoko. Ndao. Ny mandat d'amener izay navoaka dia hoe. Tsy maintsy hoentina président commission Alain Ramaroson ho atao enquête ary brigade de recherche Fiadanana. Ny zavatra natao dia nisaisirany président ny CST zany ny tenanay dia namoaka taratasy ny président CST izay nalefa tany amin'ny procureur ny Antananarivo, nalefa tany amin'ny procureur général, nalefa tany amin'ny brigade de recherche Fiadanana, milaza hoe io olona io dia tsy azonareo atao ny maka azy na misambotra azy satria manana an'ilay irresponsabilité parlementaire izy. Raha tsiahivina fotsiny dia ny article 73, ny article 116 ny constitution antsika dia milaza an'izay hoe tsy azo atao ny manenjika na misambotra ny membre ny congrès. Ary ny HCC tamin'ny avis numéro 1 izay navoakany, tsy ny asa vita ifampitsarana akory fa ny avis, zany hoe mamoaka décision ny HCC, tamin'ny 11 juillet 2011 dia mireconnaître mihitsy fa manana an'izay responsabilité parlementaire zay ny membre en congrès, zany hoe ny membre en CT sy ny CST. Le responsabilité parlementaire dia tahataky izao, satria anankiroa ny immunité, misy ny atao hoe responsabilité parlementaire. Eo zany tsika samy maheno daholo hoe nanana responsabilité parlementaire izy tam'izay, satria raha tsy diso aho hoe to CST sa inona tam'izany, dia hoe tsy azo samborina zany le ry. Fa toujours est-il, i Andry Rajoelina no mitondra tam'izany. Vao malomaly nefa ny Alain Ramaroson no niteny hoe tsy miady zay ka olony ao izy. Inona zany ny zavatra niova teo anelanelan'izay hoe izy nivoaka avy any amin'ny prison na hoe navoaka talohan'ny nidirany tao? Nefany raha misy fahavalony dia ny olony Andry Rajoelina sy ny ekipany, entre autres ny Hajo Andrianainarivelo, tena fahavalony ireto mpanao bois de rose zany. Fantatry nga Alain Ramaroson tsara, satria nisy fotoana hoa niaraka antolona zay, za akory tsy nidina tery an-dalambe fa sponsor ny tenako tam'izany. Fantany tsara hoe iza ny mpanao bois de rose, satria nisy dossier nomeko azy koa. Ireo olo ireo zany no fahavalony tam'izany andro zany, ary saika mbola itohizana no amoahana hoe avoaka ny momba ny bois de rose. Fa entre ny matahotra moa izy tam'izany hoe vonoana sy ny samborona, dia sao tiako ny tantara hoe voasambotra izy tamin'ny andron'ny Hery Rajaonarimampianina, satria nitoriny ny fianakaviany amin'ny resaka émission na dossier, na hoe dossier faux vrai zany na vrai faux. Nivoaka izy, adinony tanteraka, fa tsaroan'ny Malagasy anie ny zavatra niteneniny par rapport ny fitondrana tetezamita tam'izany. Adinony tanteraka, fa tsy ho adinon'ny Malagasy anie ny ady nisy, ary betsaka ny nanantena azy tam'izany hoe tena mety Alain no avita any Andry Rajoelina. Izay koa no natonga ana niaraka taminy hoe mety ho vitan'ity Alain ity Andry Rajoelina raha sincère tokoa izy. Kanjo hoe pasteur Tiandrarinarivelo zay aloha tohizantsika le izy, de izy am'izay no ampitenenitsika. Za miala nareo fa somary lavalava manko ty le, tsy haiko ty na avocat ty na ino ty miteny ty. Tavara. Ny zavatra tiako ampiana fotsiny angamba, mankasitraka indrindra maître, dia izao: raha io moa zany io resaka io dia toujours affaire d'Andry Ramaroson. Henonareo zay a, toujours affaire Nadine Ramaroson. Zao manko, io herinandro alohany nahafatesan'io a, de miteny Nadine hoe ho avoakako ny secret rehetrarehetra momba ny tany, fangalarana tany eto Madagasikara. Misy olona zay a, mba azonareo eritreretina ve fa misy olona tompona fanaovana gazety, tompoko, manana hektara manjatony any Manambato, fangalanina moa le inona, le mivily eo Brickaville iny, amanjatony hektara, tompoko, tompona mpanao gazety zany. Izy zany mpanao gazety manana influence indrindra amin'ny fitondrana, na am'izao andro zao na tamin'ny teteza mitatra, de fantatrao hoe ay ve le ry mody kalikaly moatra zany fa misy an'izany e. Any Manambato, any akaiky n'le misy an'le le casseur ary Anananary, ho an'izay malala manondrato eo te hoe izy zany olona zany. Ny affaire Nadine Ramaroson de saika hamoaka ny momba ny mpanao BDR sy ny volamena rehetra, ary misy porofo daholo io. Aza adino fa l'instant hoe maty, vita an-drahalahy zany ny mission momba ny Nadine, mbola averiko ihany hoe ny gasoil, tompoko, tsy mipoaka zany e, kanefa mipoaka io vedette io. Mba manontania expert hoe mipoaka ve ny gasoil, ary navoakan'ny Alain Ramaroson anie zany e, navoakany zany. Vao maty vita an-drahalahy ny mission tamin'ny Nadine, de efa nisy dirikabon'ny Nadine namaky ny biraon'ny Nadine, naka an'le CD maromaro tao anatin'ny biraony. Nisy zay, tadidio zay, tompoko. Anisan'ny naharomotra ny fianakaviana Ramaroson zany. Tsy za Fleury Rakotomalala no namoaka an'izany fa ny fianakaviana. De henoy amin'izay raha ny tohiny. Tiako tenenina aminareo hoe matoa i Alain Ramaroson mifanaraka amin'ny Andry Rajoelina androany, de misy deal ao, ary tsy hamenatra ny teny an'izany fa vola. Misy deal ao satria atahorana mafy le hiverenan-dRavalomanana eo amin'ny fitondrana. Maty aho hozy Alain raha tavaverinao io. Za no maty voalohany eto. Ilain'i Andry Rajoelina koa nefa ny mampiasa an'i Alain hoe mifankahita zany ny tia sy ny manina. Mety tsisy resa-bola akory ko io. Fa tout simplement maty tsika raha tafaverina eo. Ary tena marina aloha zany. Satria na izay izao ary, raha sanatria zany Ravalomanana zany no tonga ao, de tsy hanaiky zahay raha tsy misy ny enquête momba ny bois de rose, ny volamena, ny fananam-panjakana rehetrarehetra zay miodikodina, kita anaovana hoe nationalisena. Tsy hanaiky an'izany ny Malagasy. Tsy hanongana an'i Ravalomanana raha tonga amin'ny fitondrana izy, sanatria izany no atao amin'izay fa hanapirisika an-dRavalomanana hoe ataovy io. Nationaliseo ireny gara Madarail ireny fa ok izay. Ny trano ngetoka be tsy hoe ialahy ve simple vendeur tary no lasa an'izao, lasa an'izao, non. Zay no tenenako hoe ny olona hitondra eo dia tsy maintsy manana point ary mi-promettre amin'ny Malagasy hoe ataoko izao. Raha niteny aho dia za efa nampiteny herintaona mialoha zany vao maty izy efa niteny aho hoe zay hanaraka amin'ny maha commission sécurité défense anay, hanaraka ny fanadihadiana ary hamoaka koa ny hevinay. Zay le avis niresahan'i Mosaka. Dia namoaka ny hevitro aho ary nanonona an'ireo olona izay tamin'ny fotoan'androny nandrahona ny minisitra. Ary eo mazava ho azy raha maty ilay olona narahona anao, mazava ho azy ianao tsy maintsy henoina ny fitsarana eo. Iza avy? No nandrahona ny minisitra ezahany Ingahy Ramaroson asorina ao anatin'izany ny fitondrana. De zao. Tsy niteny manko izy omaly, fa aleo za tsy hiteny. Possible ve Ingahy Ramaroson CT sa CST? Akaman'i Andry Rajoelina. De possible ve hoe Ingahy Ramaroson zay akaman'i Andry Rajoelina mahazo mandat d'amener? De tsy intervenir i Andry Rajoelina hoe ajanony io? Possible ve raha tsy hoe efa miady Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga no Inga Mamy Ravatomanga tratran'ny mandat d'amener entiny eny Fiadanana? Tsy possible zany e. Fa matoa tratran'ny mandat d'amener Inga Alain Ramaroson efa niady tamin'ny Andry Rajoelina sy ny ekipa mpanao BDR sy ny volamena ary ny naka ny tany ny Malagasy izy tamin'io. Modinika Alain Ramaroson tsy fantatra izany omaly ary nieritreritra izy fa ho voambaka amin'ity isaky ny teny izy. Za aloha milaza aminao e, za zao, za ty, za ho ary, ty ho aza, za foana zany le référence eo. Azonao lazaina ve monsieur Andriamatoa Alain Ramaroson hoe fantatrao ve iza no namono ny an'i Nadine Ramaroson tamin'ireny? Dia inona no navaliny? Zao mody malala fomba be an, hanodina an'le resaka izy eo. Zao Andriamatoa Gasikara, lazaiko aminao marimarina. Zao an, mba azonao an-tsaina ve, tadidinao ve? Izy no miteny eo an, zavatra tena mbola tsy nisy teto ambonin'ny tany, zay koa manko misy miverina matetika zay, zavatra mbola tsy nisy teto ambonin'ny tany. Azonao eritreretina fa hoe voaendrikendrika tao anatin'le namono za tenako zao. Hoy aza. Iny zany ny rythme ohatran'ny silgoma teo fa le fanontaniana de hoe azonao avoaka eto ve? Raha ny tena marina. Le teninao tamin'izany andro izany hoe efa fantatrao ny namono an'le izy. Valim-panontaniana, za anisan'ny voaendrikendrika tao anatin'le izy, za ve de hamono ny zanako? Fanontaniana nandrasan'ny vahoaka de hoe avoay am'izay ara le namono efa noteneninao tamin'izany andro. Io izy miteny a! Maty le olona ozy! Nisy nandrahona ozy de maty le olona, normal be raha le olona nandrahona ozy no tokony natao ankety. Satria izy rehefa hanao an'le ankety izy de nanangana commission izy tao anatin'ny CT, nitsangana daholo ny volon'i Andry Rajoelina, sakana haingana io comité io, de voatery tsy maintsy nisamborina Andriamatoa Alain Ramaroson. Lainga zany ary vandy ny hoe fankahazo Andriamatoa Alain Ramaroson alohan'ny nidirany tany am-ponja tamin'ny Andry Rajoelina. Ny an'ny ny fatorany sisa de hoe izy anie tonga niara-nanatrika anay tany Tamatave e, izy anie teo e, tonga teo izy ve de izy no sahy hamono azy? Za tsy miteny hoe i Andry Rajoelina no namono an'i Nadine fa ngiahy Alain Ramaroson amin'ny alalan'ny teniny tamin'izany dia mazava be satria izy malala hoe ary ny vahoaka koa malala izy aby no nandrahona sy nanao menace an'i Nadine Ramaroson tamin'izany andro izany. Fantatr'ialahy izany. Fa saingy izao, amin'izao fotoana izao izy, araka ilay teneniko anareo hoe tsy manana fidiram-bola ofisialy. Dikan'izany, tsy maintsy manao mission ana mercenaire, bassement mercenaire ohatran'ireny sisa ny azony ataony Alain Ramaroson, quitte à vendre l'âme de sa nièce ou même son âme. Ny âme an'ingahy Alain Ramaroson izany aloha dia miala tsiny aho fa tsisy izany e. Na inona na inona zavatra mitranga rangahy ty e. Tsy iny ianao, alainao ny tomobilin'olona, anakiroa izay sa telo? Tomobilin-dRavalomanana dia izy no mizesta miaraka amin'ny garde du corps eny ambonin'ilay tomobilin'ilay olona. Vidia kaja rangahy ty, vidiam-boninahitra. Ho anareo izay miteny koa aloha, miala tsiny aho, Hoe Fleury mandray vola atsy a, mandray, tena alefaso aty rangahy le vola fa ilaiko a. Alefaso aty le izy fa ilaiko. Andray de tsy mandà an'izany a. Raha ohatra nareo mieritreritra hoe ah, mandray ary izy, mandray ary, tena mba tiako hoe misy vola miainga avy any zany e, te hanokatra radio e, ho an'le Malagasy e. Raha ohatra nareo te handray anjara am'izany, de alefaso tsy paipaika le izy. Fa za zany lazainareo hoe pro any anina izy, de mandray vola amin'ny anina. Azafady a. Ndao. Ministra ary eo, mazava ho azy, raha maty le olona narahonanao a, mazava ho azy ianao tsy maintsy anao no fitsarana io, satria maty le olona zany. Anie zavatra tsisy adikevitra vahiny zany no natonga ny zavatra zay. Fa ny nahavariana de ity: naninona hatramin'izay zay tsy nataony enquête momba ny fahafatesan'ny ministra, dia tsy nisy nanininina, fa noho ny tonga ny fitenenana an'iny de iny fa taitra daholo? Zay manko marina kosa aloha zay. Ary eo ny tsy ahafahany mandainga mihitsy. Rehefa maty ministra Nadine, de vita tam'le enquête subsidiaire na sommaire natao tany amin'ny le tany ninona moa le toerany ty, tany amin'ny côté Infirmerie Vestine izay ihany no natao, fa tsisy enquête tsony avy eo. Fa rehefa nanangana an'le comité Andriamatoa Alain Ramaroson, de araky ny teneniko teo hoe mitsangana ny volony nga Andry Rajoelina sy ny ekipany hoe maty tsika, sakanangana io teo ny nampatonga ny combat, ary vao maika tonga de raikitra mihitsy ny akisambosambotra i olona zany antsony hoe CT zany. C'est vrai, manana profil na parlementaire zany, voatery ny sandroborona tratrany mandat d'amener. Ka lasa mivadika politika ty resaky ty, kanefa zao zay moa le teneniny hoe tombotsoa avo ny firenena, satria fahafatesan'olona ambony io eto amin'ny tany sy ny firenena raha perinasa. Tombotsoa avo ny firenena dia ambony rehetra zay le izy efa mipetraka hatrany io, satria lasa resaka politika mamadiana azy, dia tsy zany namadika fa zareo io, satria tsy manaraka procédure zay zany, de mazava resaka politika zany izy. Ka raha zay zany ny terrain nitondrany azy, dia mazava ho azy fa zavatra mitranga zao, satria zao raha eno ary zareo tsy rongo basy sy ny rehetra sy sava zay tomobile mivoaka, inona moa ny andosirako zany atao trano? Tsisy andosirako zany, satria tsisy zavatra za ve no maty zanaka ko izy indray no za ndray no andositra? Inona zay? Za ve maty zanaka ka izy indray de novainy engana hoe ka za indray no andositra tany zany, de efa biaisé le zavatra zany. Fa nisy zavatra niova teo anelanelany teo a, mampatonga ny ngala hoe mafy anany e zany, hoe tsy afenina aloha migadra zany e, na misy télé, na misy toka, na misy vehivavy, na misy inona ao, hafa ihany zany libre zany. Misy fifanarahana atao, satria le mode opératoire de hoe zay afaka mifanaraka amitsika de avoay, ny tsy afaka mifanaraka amitsika, na mivoaka zanty ary izy ao, tsy avoaka. Tsy ny tokony nanao azy zao ny tokony efa mandositra miala am Madagasikara, ka zay zany ny apetrako fotsiny hoe le izy a. De iza moa no nandositra miala amy Madagasikara rehefa tsy teo intsony Andriamatoa Andry Rajoelina? Fa rehefa tafiditra ny gadra Andriamatoa Alain Ramaroson zay vao hitanao fa mipotra de olona nandositra zay vao hitanao fa mipotra le olona nandositra zany. Hoe raha tsy nitoriny ny fianakaviana Alain Ramaroson zay tsisy idiran'ny fitondram-panjakana Andriamatoa Alain Ramaroson ka tsy migadra, de nitohizany foana ny enquête-ny, vita le olona nitsoka. Saingy zao ny sansa no nitondra an'le rangaty migadra tany, de mbola vita andralany nanodina ny sainy hoe avoakany elahy, fa zao fotsiny e. Ny gadra azo amin'izany hoe document administratif faux zany na hoe natao sandoka dia matevitevina ihany. Navoaka Andriamatoa Alain Ramaroson, nisy fifanarahana tao, dia iny izy omaly nivadika giry iny, fa na hatramin'ny fahafatesan'ny nièce-ny ara, zay mody tenenina, ah, tsy maintsy atao io ka, on voit très bien que le gars, il est pas convaincu de ce qu'il dit, entre l'intonation amin'ny zavatra teneniny sy masony jerena sy le endriny dia en distorsion zany hoe tsy maintsy atao io ka, tsy maintsy atao, zay sisa le izy. Tsy tao intsony le verve par rapport amin'ity andro ity. Rehefa tsy mitombina ny zavatra atao, avereno hatramin'ny voalohany. Ary zao, eto dradradradraina, na anaty feuille de route ary miteny an'izany hoe mila ny apaisement. Aiza ny apaisement amin'izao fotoana izao? Zay ve ny apaisement anakorotana eto? Ao sahirana zareo manao an'izao. Satria za koa vonona hatramin'ny farany halala ny marina amin'ny nahafatesany Nadine Ramaroson. Hatramin'ny farany. Ka eo zany no détermination amiko dia vonona raha zareo koa déterminé. Fa za tsy namono olona, inona moa ny atahorako? Zanako ary ny maty nanena iny lasa sorona e. Fa zay kosa napetrako hoe raha mitady apaisement zareo ajanony ary atao hatramin'ny farany fanadihadiana satria efa mitsangana koa ny commission d'enquête io. Zay manko le izy. Le fanjakana zany tsy vonona ny andeha hanohy an'le enquête Nadine Ramaroson, fa ingahy Alain Ramaroson no nanangana an'le commission d'enquête. Nitsangana ho any volon-dralàny, ny ahy moa tsisy. Tsangana ny volon-drobito sy ny karazany hoe maty tsika. Fa i Alain tsy hanaiky an'io fa avoakany io rehefa tsy mainga ny saosy. Fanaraka tao ry zalahy, iny Alain mivadika iny. Za zao sûr mihitsy, sûr et certain fa na ny fianakavian'i Alain Ramaroson ara dia vao mainka lotika aminy tanteraka hoe ty bany ty, tena tsy alehany ty, tsy lamboto ty. Tena izy de bany tsy lamboto izy. Tsy lamboto izy e, tena zay le izy. Vitany fotsiny zao no mivadika amina zavatra anankiray hoe samy porofo ty ho a mitohaka amy tendany. Zanao Ramambazafy no nanao an'ity, porofo mitohaka amy tendany ty fa nenjehan'i Andry Rajoelina izy vers la fin de la transition. Ary izy koa mieritreritra ny fofo ny pouvoir, zany hoe anitsana sy ino ty izy teo, hanongana ny fitondrany Andry Rajoelina avant la fin ny 2012, zany hoe herintaona mialoha. Ka de samby maheno tsika zay hoe inona ny zavatra natao sy ny zavatra miseho, fa mba mahaiza ihany nareo mailo ry vahoaka malagasy amin'ireto mpanao politika malagasy reto. Misy marina ny zavatra tenenin'ny Alain omaly reny hoe vao malomaly ve Ravalomanana no nanao an'izao, de zao ny zavatra teneny, misy marina reny. Tsy voatery ho diso ihany koa daholo ny zavatra tenenin'le olona fa tena misy marina reny. Ka isika malagasy raha vao tsisy olona mampatsiahy anao amin'ny zavatra mitranga de lasa misalobo koa mantsika, tsy fantatritsika intsony ny zavatra mitranga ivelan'le bodofotsy fa misalobo koa manao tsika mianakavy, de iny foana no nanambakain'ireto mpanao politika malagasy atsika ireto. Anao veloma ako fa mbola andeha hitondra ny zanako hanao tenisy kosa fa manjary tsy mety, ka de rahampitso tohizantsika ny momba ny resaka Rolly satria efa tara loatra amin'le zanako, mba tsy mety kosa, aleo mba tsy maintsy tsinjovina ihany ny taranaka, de hifanao veloma aminareo aho. Ity dia efa noteneniko hoe hira fanevan'ny akama, bon, alefako tsika ihany fa tsy maninona. Nankaiza izy teo? What's up? Tapa-kevitra nandeha, maro no tafita sady nahazo zava-tsoa, ny masoko no nahita. Fa izay nifidy hijanona kosa valala mpiandry fasana. Ireo olona izay osaosa dia efa lasana. Fa izaho izany efa ela no tapa-kevitra fa niandry anao aho. Fa any ho any mbola misy azo antenaina holovantsika. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Izay tapa-kevitra ny hody tsy sakana fa diso. Fa nahalala fanafody mitsinjo ny ampitso. Oh, fa izay nifidy hijanona kosa tsy tonga tany. Ny adidy no miavosa ny hena lany. Fa izaho izany efa ela no tapa-kevitra fa miandry anao aho. Fa any ho any mbola misy azo antenaina holovantsika. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Ka tianao va miaraka aminay? Malaky ary moa. Eny ary an! Mandra-pihaona daholo tsika mianakavy, samby ho tahian'Andriamanitra daholo. Misy ho tsakotsakoinareo tsara ny hafatro teo. Raha mahatezitra anareo, diniho ihany aloha, fa rehefa tena tsy zakan'ny tsy zakan'ny fonareo dia arivo tanteraka momba ahy, satria tsy mety aminareo aho izany. Mandra-pihaona tompoko an!